Nosirainy isany manana ny maha izy azy ny Madagasikara eo anivon'izao tontolo izao. Maro ireo zava-boary mampiavaka azy, anisan'izany ireo zava-maniry sy ny biby ary ireo entsika maro asehon'ireo voary ka manintona ny saina ny hakantony. Taona maro lasa izay dia voaravaka ala mikitsika ity nosy ity ka manajary zava-boary izay tsy fahita firy any an-toerakafa ka mampiavaka azy. Afaka milaza isika tamin'izany fa i Gasikara dia tany miavaka sy mamalifaly saina amam-panahy, izany hoe nosy tsy manam-paharoa. Mandry mandrina kakazo ampio mampisy malemy mbaly roko mampahavy tsikotsiko tsiko madio anesinao mihegny anao manitsinitsy vaky fipiko ao. Izy dia tany ahitana karazana zava-maniry sy biby tokana an-tany, ohatra amin'izany ny hamaroan'ny maki izay manana ny tantarany manokana araka ny lovantsofina nolovainy tamin'ny taolo sy ny tanalahy. Araka ny fanadihadiana nataon'ireo mpikaroka dia mitahiry ny 500 ny zava-maniry sy ny biby. Ny 7 amin'ireo baobaba misy maniran-tany dia hita eto raha toa ka 6 amin'izany no tsy ananan'ny firenena hafa. 50 ireo karazana zava-maniry, 50 koa ireo karazana bibilava ary 800 ny karazany tsahona. Dia saika hita eto amin'ny nosy lehibe ity. Ankehitriny nefa toa tandindozy ity nosy mamintsika ity, toy ny fiovavoan'ny toetr'andro, ny fitsanjana tsy ara-jariny izay ataon'ireo mponina noho ny fahantsana, hany ka tsy mba misy fanoloana ny simba mba ho fitantanana maharitra ny ala, ny tavy, ny dorotanety ary ireo fanonjanana ny anjamena sy ny sokatra sy ny tsy voatanisa. Misy anefa ny fandraisana anjaikitra nataon'ny fanjakana ho fanjariana ny ala, nefa tsy ampy izany fa mitaky fandraisana anjara avy amin'ny tsirairay ho famerenana amin'ny laony ny fahasimban'ny zava-boary rehetra ka mba hiverina nosy maintsy i Madagasikara, izay efa fantatra fa nosy mena ankehitriny. Noho izany, anjarako, anjaranao, anjarantsika no mamerina sy mikajy ny tontolo voary izay efa nomenan'ny Malagasy. Vakivaky tany mpaiky mareny, kolakola bongo aty ala ty veny, ataova fofanao mbalameny, menimeny tsy mahakaiky mahaleny. Izy koa anao tsy mahay ty mba tandrignesa, fa daly ndraiky anao za tsy nahefa. Anao magnanognano olo jiaby sahia, zanaka manjafy mandry mandrira, kakazo abio mampisy malemy mbaly roko mampahavy tsikotsiko tsiko madio anesinao mihegny anao manitsinitsy vaky fipiko ao.